Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Herisetra. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Tsy tanjona nirina Félicité. Novelomin'i Salohy. Tovo. Miray. Miary. Ary Tsiry. Nandray feo sy nanao tontosa. Tovo Andriambololona. Studio. Ny Prod. Dimy taona izay no nigadrako taty amin'ity fonja ity. Izao vao afaka tato ny sazy. Ny taonako efa tena efa mandeha be a! Efa 30 taona sahady aho izao, tokony efa niteraka izany aho raha tsy nisaraka izaho sy Lova. Eny e, tokony efa izay mihitsy raha tsy nisaraka noho ny ditrako ihany aho satria izay no nampisaraka anay. Nikasi-tanana azy, nangalatra, nisetrasetra, izany no nataoko taloha. Fa hiova rangahy manomboka izao aho. Aleo hitady izay hahasoa amin'izay aho. Ary mba ahoana re ny hihaonako amin'ny reniko androany e? Ho faly be ve izy izao? Niady mafy mihitsy anie nandritra an'izay dimy taona nigadrako izay fa ny tsy fantany hatramin'izao dia ny toerana nanafenako an'ilay volabe nangalariko rehetra ireny. Ilay volabe an'ny patron-ko tamin'izany moa raha iny za nirahany nanatitra jirofo tany amin'ny port-n'i Tamatave iny. Huh. Soa ihany koa aloha izy fa matin'ny covid e. Mino aho fa tsy hisy arakaraka intsony amin'izao fivoahako ny fonja izao e. Mahatahotra aho mantsy sao dia ho vonoiny indray. Io fa nisokafan'ny zareo ny varavarana. Veloma ianao ry fonja a! Mafy ny niainako nandritra an'izay dimy taona izay. Tsy hiverina aty intsony mihitsy aho. Fiainana vita iny. Adray, ny zanako marina. Neny? Tafavoaka tao ihany ianao. Zay tsika mianaka ry Neny vao tena hiara-hiaina tsambatra amin'izay ah. Tsy hamela anao irery intsony aho ry Neny a. Ary hanonitra an'izay dimy taona tsy naha-teo ahy izay aho. Izany e! Hum. Ny zava-dehibe amiko dia mbola velona aho no nahita anao. Ary mbola manana fanantenana be mihitsy amin'ny hoavinao hanarenanao an'izany a! Eny ry Neny a! Fa ny zavatra tiako ho atao izao dia handeha hitsidika ny manodidina rehetra sy hihinan-kanina be mihitsy. Efa ela anie izay ry Neny no tsy nihinana sakafo matsiro mihitsy aho e! Ndrii! Fa izao Tovo a! Ataovy fady ny mangalatra e! Ampy izay! Aleo hionona amin'ny fahantrana izay misy antsika isika a! Neny a! Manome toky anao aho a! Fa ny nahatonga nanao an'ireny taloha ireny a, dia ny fahantrana izay nisy tamintsika. Ny tena koa moa mbola te hianatra nefa tsy ampy vola akory dia izay no nahatonga an'ireny e! Zanako a! Dia nankaiza moa izany ilay vola nangalarinao farany iny e? Le an'le patro sinoa mpibizina be iny. Chut! Manginy neny! Mbola any le izy ary ahafahantsika mianaka manorina fiainana vaovao indray! An! Eny oa! Marina ve izany? Efa hoe marina izany. Dia aiza izany le izy? Any amin'ny compte-n'i neny any amin'ny poste le izy ko! Inona tsara hoe anaka a! Izany oa! Ko maninona ianao tsy niteny an'izany hatramin'izay? Hoe misy vola ao? Ka tsy noteneniko satria tiako amin'ny fivoahako vao alaintsika mianaka ilay izy hananganantsika zavatra e! Humm! Izany ve Tovo? Humm! Ah, dia ho afaka hatreo izany ny fahasahiranantsika mianaka. Eny ho'a! Tsy hivarotra voanjo sy poakatsaka intsony aho izany ka! Mazava ho azy kosa izany ry Neny a! Ho tafita tsika mianaka manomboka eto. Tovo a! Hum? Vonona tsara ve ianao hiditra chorale ato aminay? Za aloha dia efa miteny fa mila miova tanteraka ianao a! Oh ry Andry a! Matoa aho hiditra chorale dia efa hiova tanteraka izay. Hay! Mamanay koa nge no tena nampirisika ahy e! Mila tezaina aty hono aho mba hiova tanteraka mihitsy izany. Tsara izany. Eny ary moko. Hum. Fa dia izany lesy tsy dia hoe manam-peo e! Tsy haiko izao raha firy amin'ny voix na firy. An! Sao dia basy? Inona moa lesy le feo avoavo be ireny? Le ohatry ny manakatra be izy rehefa mihira azy e! Hay, troisième voix ve? Aleo rangaha reny fa reny no ohatran'ny mihazakana sipa sa ahoana? Ataovy matotra kosa ry Tovo a! Ka zaniko! Hitady sipa ve ny diralahy ity sa hanompo an'Andriamanitra e? Izy roa mitambatra. Sady hitady sipa lesy no hanompo koa. Mafy be nge lty izay dimy taona tany am-ponja izay e! Za koa lty amin'izao efa tena efa 30 taona izao nge e! Mbola tsy manambady ihany nefa mamanay ao ohatran'ny efa ho antitra a! Aleo lesy mba omena zafikely amin'izay izy mba ho lalaoviny a! Hum! Dia aty ialahy no hitady sipa? Ka aty mba misy sipa hendrihendry be daholo ko! Zanaka mpivavaka daholo sy ny sisa! Eny ary moko! Jerijereo izay mety amin'lah izany ko! Andraso loha a! Iza ary ry vehivavy kely ry hitalahy io? Aiza izany? Io e! Dia zanak'iza koa io? Le manao akanjo ohatry ny ahoana? Le manao raoby lava be fotsy sy mena letsy a! Hay ry Alala izany. Mety be amiko ity io a! Ry Alala hono ity ny anarany teo? Ieny hoa! Io nge ny soliste tato e! Sady mahay mihira be io a! Inona lty izany soliste aloha a? Mpanao inona izany? Le mpanao solo letsy a! Le mihira rery ireny e! Kay ve e! Io lesy tena mety amiko io a! Tena marina e! Hum! Fa izy io anie lesy ohatry ny miavonavona izay e! Zany e! Indrindra lisan'ny zanak'olona tsy dia afaka io. Iza no nilaza tamin'lah fa tsy afaka izay an? Ekeko hoe tsy afaka izay taloha fa zao kosa efa tena tovo patron ne ty a! Hum! Tovo patron ahoana letsy? Talah, amin'ny herinandro miditra io aho no misokatra ny atelier-ko. Hum! Zany ve? Eny hoa! Ny mpanao fanaka rehetra momba ny hazo, ohatra hoe fandriana, armoire, bahut sy ny sisa lesy a! Hay! Dia ny reniko a, mpivarotra lamaody rehetra ho an'ny vehivavy e! Miketrika lesy zay a! Ahoana? Eny hoa! Ahoana no ahafahan'i Lisa manao an'izany lesy? Elah ange vao nivoaka ny fonja e! Dia ampangino koa ny vahavalolahy fa tsy tiako hisy hahafantatra hoe nigadra aho taloha. Mazava? Vola nangonin'ny reniko lesy izany a! Mba hahafahanay mivoatra eo amin'ny fiainana e! Hum! Kay! Sady mety be eo aminareo satria amoron-dalana be. Hitan'lah amin'izany ary ko! Na elah io aza ange raha hoe te hiasa ao amiko dia raisiko e! Andraso ho hitantsika eo izany e! Fa raha tena tanteraka izany dia izaho koa mba hiasa any amin'ny lako. Oh kay lesy a! Raikitra izany e! Manahoana i Andry? Manahoana ndry? Ary iza koa io lehilahin'ny namanao io? Jerijery be ana foana ange izy e! Hay! Tovaka iny anarany a! Hay! Mpikambana vaovao ato amintsika izy io. Dia inona foana izany no hijerijereny anà? Za any koa ve ki dia anontaniana? Tia an-dry izy ko! Vao niditra tato izy tamin'ny sabotsy lasa teo dia efa ndry foana nijerijereny fa tsy, hum, ohatran'ny tsy sahy miresaka izy angambany. Hay moa? Hum, aleo za andeha hody amin'izay fa mitady anà izay ny zokiko. Izahay roa vavy koa mantsy maika hanamboatra goûter amidy rahampitso eto ambavahadim-piangonana ko. Nga tsy miasa ny zokinareo rahampitso? Zareo nge tsy miasa alahady e! Fa miasa alina fotsiny. Hay moa! Raha zany ry dia miresaka amin'i Tovo fa izy anie manana tsena ngeza be e! Hum! Tsena fivarotana lamaody. Sady ny maman-dry zareo mbola tsy dia mahay mivarotra lamaody sady tsy maharaka lamaody koa. Zany an! Mino a! Dia mety hampiditra anah hiasa ve lesy izy zany? Ie, mino aho sady efa niresahany ahy fa mitady vehivavy hiasa ao hono izy. Ah, tsara be kosa izany ka. Aleo indray mody ampiresahako e. Izay mihitsy. Resaho izy. Tovo a! Ahoana lty? Avia vetivety nge aloha e. Ahoana lty? Manahoana ry Alala? Manahoana ianao? Italahy, momba an'le kandra lesy e. I ry Elala mitady asa. Sao dia mba mety aminy le mivarotra manampy ny reninao? Ie, sady za nge manana bac e! Afaka manao vendeuse tsara mihitsy. Zany? Tiako be zany a! Hay ndry mitady asa a! Mamanay mantsy a, somary efa nahazoazo taona izay dia tsy mahay n'inon'inona momba azy io mihitsy nefa io no mba hitako hoe mandeha be aty amintsika e! Amin'izay koa izy mba afaka mikarakara ny ao an-trano koa e! Izany hoe horaisinao aza izany e? Ie! Horaisinao izany izy? Efa noteneniko teo lesy fa horaisiko izy a! Afaka mankany an-trano ve izao dia miresaka amin'ny mamanay tsika? Afaka ka! Sady efa lalako hody any koa iny ko! Izay lesy izany i Andry fa andeha izay ah! Misaotra betsaka i Andry ah! Zay lesy fa misaotra, mazotoa nareo ary e! Ok lesy ah! Mazotoa koa ialahy! Aa ka efa ela izany ry ity no chorale tato? Ie, efa ela mihitsy ka! Vao nanomboka nipetraka taty Antsirabe aho dia nanao chorale. Humm, fa taiza nareo no nipetraka taloha ka? An? Tany ambanivohitra be tany e. Tany ambanivohitra? Any ny ray aman-dreniko. Nianatra moa izany izaho no aty sady mipetraka amin'ny zokiko vavy manampinampy azy mianaka e! Fa izy koa nilaozan'ny vadiny mantsy ko. Efa niteraka izany io zokin-dry io? Ie, manana zanaka lahy kely iray izay izy ao. Dia miasa any amin'ny zone izy. Kely karama e! Nefa izy no mamelona anay ao. Rehefa alahady ireny izay roa vavy dia manao karazarazana goûter e, sandwich, mofomofo, biscuits sy bonbons amidy eo ambavahadim-piangonana eo e! Izany? Tena mampalahelo ahy nareo a! Za sy neny koa anie tena niady mafy vao tonga amin'izao toerana misy anay izao e! Indrindra moa izany fa neny e! Humm! Enao moa izany efa manambady? Aa ka! Nga efa antitra be izany ny fahitan-dry aloha e! An! Aa ka! Tsy hoe antitra fa tsy vao 30 taona any ho any hoe izao ianao io raha misy? Eny akia, 30 taona mihitsy aho izao. Ary ndry? An! Humm, 22 taona aho izao. Izany e? Zokiko valo taona be izao izany ianao? Marina izany. Fa efa aty akia ny tranonay a! Andraso vohaiko ny vavahady. Ndao mandrosoa e! Mandrosoa ndry. Dia hitan-dry e! Ity trano hazo namboarina eto ity a! Ato no hivarotana an'ilay lamaodim-behivavy izany. Hay! Dia ato anatiny ato no fanaovana fanaka. Izaho no mandrafitra ao akia. Hay! Eny e, fa misy namako iray hafa ihany koa ao miasa miaraka amiko izany. Dia i Andry koa aza ange mety hanampy anay e! Hay kosa! Sady ety amintsika tsy dia misy mpandrafitra firy e! Izany? Sady nareo manana trano amoron-dalana be koa! Humm! Io no mba lova napetrak'i dada akia! Zay ny ety an-tokotany fa ndao mandroso ato an-trano aloha ary e! Ô ry Alala a! Ary fa taiza moa ianao io no izao vao mody ka? Za rery no sahirana any an-tsena sady nanomana ny zavatra amidintsika rahampitso. Calme aloha ndry ry Rova a! Misy vaovao tsara be nge e! Vaovao inona e? Ka nahita asa ihany akia za a! Asa inona ka? Varotra akia a! Misy lehilahy zay a! Tovo ny anarany. Vao niditra chorale ao aminay izy dia nomeny asa ao amin'zareo aho. Tsotra be akia izany lehilahy izany a! Sady izy tia anah. Mba tiako ho hita izany. Tena mba tia an-dry ve izy sa sao dia mba tia hanadala an-dry fotsiny e? An? Aa ka! Efa matotra be akia izy a! Efa 30 taona ange izany e! Izany? Efa te hiteraka hono izy e! Hum! Te ahoana izany? Tian-dry nga izy ka! Tsy tiako hiafara ohatr'izao hiafarako izao mantsy ndry e! Raha sendra lehilahy mpandositra adidy. Aa! Sady kristianina ange akia izy e! Matahotra an'Andriamanitra izany no dikany e! Enga anie akia! Dia nanao ahoana izany ny fihaonanareo tao amin-dry zareo ka? Tsotra be koa akia ny neny a! Izany? Tena tia be anà sahady aza! Malalaka be ny tokotanin-dry zareo a! Dia hitan-dry e! Amin'ny latsinainy izaho manomboka miasa any. Dia sady misakafo any koa kia a! Izany? Ie. Dia Mario kely irery izany no ato an-trano? Izy ve dia hahavita hahandro sakafo rehefa mirava avy mianatra e? Ary raha alohan'ny handeha hiasa maraina ary tsika no mahandro ny sakafony e! Dia fonosiny eo fotsiny. Dia rehefa mody izy a, tonga dia misakafo fotsiny. Fa raha miasa alina ndry a, dia mba afaka misakafo miaraka aminy ihany any atoandro. Eny ary e, mety izany. Sady mba manampinampy anay ao amin'ny hofan-trano koa ndry amin'izay e! Hitan-dry ihany moa fa kelikely ihany ny karamako, nefa dia miasa alina izao. Ka izay mantsy akia ry zoky a! Raha mikaoty an-dry izy dia hanaiky ndry e! Hijery tsara ny toetrany aloha akia za a! Izany e! Fa izy aloha tiako e! Sady mba afaka ny hampiadana anà. Manana izy a! Amin'izay mba lasa fananako koa ireo tsena ireo dia samy miketrika be eo izay roa tafitako. Izany mihitsy akia a! Sady tsika ity tena sahirana ara-bola mihitsy a! Aa, aleo aloha akia avoakako amin'izay ireto zavatra anaty poketrako ireto a! Oay! Fa inona iny latsaka iny? Eny tokoa akia! Toa vola 20 madio be. Taiza ity? Havana anaty poketra ndry iny ko! Ka za aza akia tsy manam-bola mihitsy afa-tsy 200 natao rakitra teo ko! Sao dia mba volan'olona adino tao kosa e, na hoe tafiditra tao? Dia ho an'iza akia? Dia ahoana ny ataontsika? Sa ve aterina any am-piangonana dia anontaniana any? Ary inona iny taratasy niaraha-mipitika aminy ry e? Sao dia mba ahafantarana ny tompony manko? Aiza akia izany a? Ry e! Niara-nilatsaka taminy teo. Oay ô! Eny tokoa ki! Ndraso e! Ao e! Ndraso hoe vakiako fa ohatran'ny misy anarako izany a! Ry Alala a! Misaotra anao aho nisy teo amin'ny fiainako fa mino aho fa enao no anjara nomen'Andriamanitra ahy. Izay no antony nidirako chorale satria mitady vehivavy ho vady aho, vehivavy matahotra an'Andriamanitra sady hendry. Mino aho fa enao le izy. Mba raiso ny fitiavako akia a! Tovy ihany. Iny misy vola kely ho an-dry sao misy ilana azy. Waouh! Tena marina ve? Io ary izy fa mitory fitiavana an-dry a! Hum! Dia ahoana? Ho valiana sa ahoana e? An? Dia ahoana akia io a? Tonga dia teneniko an'azy hoe tia azy koa ve za sa sao dia maika be izany? Mandiniha tsara aloha ndry e! Fa saingy aza atao ela fotsiny fa sao dia lasan'olona eo izy a! Ndry koa izany! He! Asio arrosage aloha kia! Inona ilay arrosage tian-dry e? Mba hividiano hena be tsika! Na hoe saosisy? Hay ve e! Ndraso fa hividianana izany e! Ary hitako efa mifampisarona ery nareo roa izany a! Aiza? Izy ilay tany am-piangonana omaly moa dia samy mifampijerijery, mifampihomehy e! Ka efa fantany kosa ange lesy ny ato am-poko e! Miandry azy hamaly fotsiny aloha ity sisa fa raha manaiky izy a! dia angatahako any amin'ny ray aman-dreniny amin'izay mihitsy lesy a! Hay efa sady vonona be a! Drays vonona lesy ny aty a! Mila vehivavy miara mitantana amiko aho. Sao mantsy lany lany fotsiny ny vola azo. Mila zafikely koa lesy neny ah. Tsara lesy izany e. Ary ahoana ny asantsika androany? Nisy madama ni-commander étagère kely izay lesy teo ah. Hay. Dia hanao an'izay tsika. Efa tsy araka intsony mihitsy nge lesy ny commande eo e. Efa ela hono ny olona no niandry an'izao mantsy. Tsara kosa izany ka. Efa. Aleo aloha lesy za hanatona kely azy any am-pivarotana any fa sady izy irery izao ny ao a! Eny ary e! Fa omeo anah fotsiny ny sary commande-n'le madama dia ataonay e! Ah ok ary e! Andraso, ty! Hum, zay aloha lesy e! Raim ary! Afaka mandroso ve madama kely a! Enao koa mandroso re a! Eh, ka manahoana ny tsenan-dry ato? Somary manavao kely fotsiny. Zany e? Efa betsaka ny tonga nijerijery teo. Efa nalafo ihany aloha e! Ilay kojakojan-jazakely no tena manintona be an'ny olona. Zany e? Ie. Tsara akia izany a! Fa zao ry Tovo a! Hoe? Tokony asiana vitrine eto dia mba manao goûter kely eo. Sady izany ange ka talentako e! Humm, tena hevitra tsara kosa izany a! Sady vao mainka koa mampandeha ny tsenantsika mihitsy Ka izany. izay mantsy ko! Humm, fa ry Alala, Humm? efa novakian-dry ve ilay taratasy nomeko an-dry iny? Za ange akia ka tena vonona ny hanambady an-dry e! Efa ampy izay rendrarendra sy hadalana rehetra vita izay. Humm, efa voavakiko ilay izy fa sao kosa dia hevitra maimaika be ny anao ry Tovo a! Maika ahoana? Tsika ange mbola tsy mifankahalala tsara akory e! Dia efa hivady sahady? Fa ndry ve izany tsy tia ahy e, an? Eny e! Za ange tia anao e! Hay kosa! Tsy afenina fa Aleo mifampizaha toetra tsara aloha ka! Dia hifampizaha toetra ohatry ny ahoana anefa e an? Hafiriana ny tian-dry? Tsy ndry ihany akory no nilaza tamiko fa hijanona ho madio mandra-pahatonga eny ambonin'ny alitara ndry e! Sa hanao ohatran'ireny mpinamana ireny tsika sy ndry mandra-pahatapa-kevitry ndry tsara an? Za kosa aloha tsy mahandry an'izany a! Alaiko vady ndry a de mody aty an-tranoko de miteraka tsika roa de tsika no miara-mitantana eto amin'ireto tsena ireto. Toa misento? Meo toky ary za fa vonona ny hitia sy hanaja anah ianao ry Tovo a! Ianao no niantefan'ny fitiavako voalohany. Mbola tsy nitia an'iza n'iza aho hatramin'izay. Omeo toky ary aho e! Omeko toky be mihitsy ndry ry Alala a! Matoa za nitady vehivavy tany am-piangonana dia fantatro fa any no betsaka tsara sy itokisana amin'ze hitaiza ny zanako. Hitan-dry tsara fa lahy tokana aho mantsy. Mba mila namana amin'izay koa kia a! Eny ary e! Zany e! Manaiky anao aho. Misaotra akia ry Alala a! Dia inona ny dingana tokony ho ataontsika voalohany ary an? Tsara raha mifampiresaka aloha ianao sy zokinay e! Zany e! Satria izy mba ray aman-dreniko aty. Aorianan'izay dia miroso amin'ny vodiondry sy ny mariary tsika e! Raikitra akia izany a! Tena mety be amiko mihitsy. Aleo fa handamina fotoana kely ary aho dia raikitra e! Eny ary ko! Tovo a! Hono hoa e! Efa nandinika tsara ve ianao amin'ilay hoe hiroso amin'ny fanambadiana io e? Tena vonona? Ie, vonona tsara mihitsy ary Neny a! Fa inona no mahatonga an'i Neny manontany an'izany aloha e? An? Humm, fa tena niova ianao ity zanako a! Tsy kilalao mihitsy mantsy izany manambady izany a! Indrindra fa ny miara-monina. Mila mahay mifandefitra tsara ao an-tokantrano ao. Indrindra io vadinao io, io no miaraka aminao mandrakizay. Hiterahanao, izany hoe rehefa misy zavatra mahasorena anao dia mila mahay mifehy tena e. Sao hanao ohatran'ny taloha ka gadragadra fahatany any. Neny a! Efa niova aho. Ary aza averina amiko intsony izany taloha izany fa izany aza efa nanenenako a! Sady tena tiako nge ry Neny ry Alala e! Humm, izany e? Dia oviana ary no atao ny vodiondry e? Humm, ho any tsika amin'ny sabotsy ho avy izao ry Neny a! Ho any ambanivohitry zareo hangataka azy. Fa izao Neny a! Rehefa azontsika izy a, dia tonga dia mody aty amintsika. Dia aty indray tsika no manomana ny soratra sy ny mariazinay roa. Humm, koa raha ity tsy omen'ny ray aman-dreniny raha tsy efa vita ny mariazy dia ahoana? Sh, ka efa vadiko izy dia mody aty amiko ry Neny a! Ah, fa maninona anefa raha tonga dia misoratra e! Neny a! Ny tena olana ange dia za mbola tsy niteny taminy hoe efa nigadra e! Sao dia hampiova azy eo izany ko! Nefa raha hisoratra izay jerena lasa fantany izany? Dia ahoana dia ho afenina azy ve izany? Tsy hisoratra mihitsy anie izany nareo e! Aleo izy ry neny loha ho bevokako loha zay vao resahana azy zany, zay vao tenenina azy daholo koa ny marina taloha rehetra, amin'izay izy tsy maintsy manaiky izay zava-misy eo ko. Eny e! Ze eritreritrao ary moa mety daholo e! Dia tadidio ilay programme rahampitso a! Le ho any amin'zareo tsika. Hisakafo hariva any tsika. Tsy miasa alina indray mantsy ny zokiny dia mba afaka mandray antsika any zareo. Eny ary ka! Fa ze sabotsy vodiondry zay nge ka efa akaiky e! Mila omanina dieny zao na ny akanjontsika mianaka na ny peratra fiançailles anareo roa, ny vola vodiondry, sisa sy ny sisa re Ao e! fa ho jerena izany ry Neny a! An! Ary loary amin'izay ilay sakafo fa tena noana be mihitsy izany ka! Andraso vetivety ary re e, ndeha hikarakara azy aho. Hum! Fa ny mahafaly ry Neny a! Dia tena manambina be antsika mihitsy ilay asa ataontsika io. Efa betsaka ny olona nikomandy fanaka tamiko tao. Tena mety hety be ny tsenantsika dia hividy tomobile aho. Enga anie zanako. Hitako mety tokoa aloha e. Ahy koa moa tokony mbola amboarina izany ilay vitrine hivarotan'i Rialala sakafo. Sady eto amintsika akaiky orinasa dia mety tsara e. Hay nanan-kevitra an'izay koa izy e! Ee, hitako tena vonona ny hiketrika be mihitsy miaraka amiko mantsy izy iny e! Tsara be izany. Tena amin'ilay vehivavy nofinofisiko mihitsy iny ry Neny a! Tia ary ny varinao re anaka a! Misaotra Neny a! Aza adino rahampitso mitondra zavatra kely ho an-zareo a! Eny dre a! Mazotoa ianao. Mazotoa koa Neny. Misaotra e! Efa nalamindamina tsara ve ny efitrano fandraisam-bahiny ao e? Efa milamina tsara akia fa mba asio lasary ka! Maina be le bolety. Aiza akia no ahitana mpivarotra zavatra atao lasary amin'izao lera izao ah! Tokony nitondra ange ndry e! Ka za ange akia tsy nahalala hoe bolety no ataontsika laoka hariva e! Tsy maninona re io ah! Eo aloha ny misy dia io izany ko! Ody ô! Eny ary moa ko! Ody ô! Zay ny ndry fa tonga! Mandrosoa e! Mandrosoa tompoko ô! Ie. Mipetrapetraha. Ie, misaotra indrindra akia. Misaotra tompoko. Ie, salama tsara daholo ve? Ie, salama tsara fa misaotra indrindra ka. Manakory nareo aty? Salama tsara daholo izay ka. Ie, izy ry Rova no tovolo tiako a. Zany e? Dia izy no reniny. Rova ny anaran'i Zoky ry izy mianaka a! Ee dia faly mahafantatra an'i Rova izay. Misaotra! Faly Fa mahafantatra aty anareo aloha koa misy izany ko! gateau sy misao nentinay mianaka hifampizarantsika izao hariva izao e! Misy jus kely koa ity. Oay marina! Tena misahirana be nareo mianaka ka! Misaotra betsaka tompoko ô! Tsisy misahirana zany ki fa mba ho aty aminareo voalohany kosa ve dia tsy mba hivimbina na dia kely aza? Ary Aiza ny zanakao lahy? Ao an'efitra ao izy manao jeu vidéo e! Ay! Fa aleo fa antsoina izy rehefa misakafo moa tsika koa mbola hidinidinika eto. Tena marina izany e! Efa natambatr'izy roa koa moa tsika izao anie dia efa fianakaviana iray e! Ie! Ka momba an'izay mihitsy moa izany ny hahatongavanay ry izy mirahavavy a! Ny fotoana koa moa efa miha-tombotra be. Ny lalana alehantsika mankany aminareo koa mbola lavidavitra kely ka tsara raha atao tsara ny fanomanana rehetra a! Manakory tokoa moa izany Rova ny fomba any aminareo any? Sao mantsy dia mila tokony ho fantatra mialoha? Ny dada sy neninay ohatrany tsy dia sarotiny ka! Fa ohatr'ireny fomba malagasy rehetra ireny ihany. Izay angambany. Humm. Fa zao ry Alala a, rehefa vita ny fangatahana anao any a, tonga dia mody any an-tranonay ianao. An? Ie. Fa ahoana koa? Maninona kosa raha mba vita mariazy soratra e? Ka hitan-dry, tsy maintsy mbola hikarakara an'izany hoa tsika roa. Any an-trano ndry sady mba afaka mifanampy amin'ny varotra tsika no koa mba afaka mifankahalala tsara e! Efa mba vadiko kosa moa ndry rehefa vita ny vodiondry e! Ahoana izany ry Rova? Asa! Miankina amin-dry ihany akia io a! F'inona moa no tsy mampazoto ny zanako vavy amin'izay e? Mba hamody miaraka aminay. Izany ange no fomba gasy e! Eny ho'a ry Neny. Ie e! Raha ny fomba gasy tokoa aloha dia iny vodiondriny ihany no tena fanambadiana e! Ka miankina amin-dry ihany io. Efa mpivady ange nareo rehefa vita iny e! Afaka miray trano. Izany mihitsy kia! Afaka manomana tsara ny mariazy sy ny soratr'tsika koa tsika roa. Ka amin'ny maha kristianina fotsiny anie mampisalasala ahy io e! Ka na za aza ange ki mbola mila manao confirmation e! Za mantsy mbola tsy vita an'izany. Hay! Dia sady vao hianatra catéchomène koa aho aloha izany alohan'ny mariazintsika ange e! Eny ary e! Manaiky aho izany ko! Izany e! Dia arahabaina lesy Tovo fa nahavita soamantsara an'iny vodiondry iny e! Tena masaka be tsy nisy ohatr'izany aloha e! Izany e! Sady le fianakavian-dry zareo koa mahay manala azy be mihitsy e! Eny e! Tena tsy nampoiziko ohatran'ireny aloha iny fety iny e! Hafa ihany ny manao fety any ambanivohitra an! Ka zay nge hoa e! Sady tsy nitsanga-menatra nareo fa voky daholo ny olona. Mbola nitondra nody koa aza tamin'ilay kisoa novonoina natao tsaky tamiko. Ny labiera aza tsy lany ange tamin'iny e! An? Ka zay mihitsy nge lesy no ilaiko e! Mila ny fahatokisan'ny rafozako aho hoe mahavelona tsara ny zanany letsy a! Dia ahoana milamina tsara zany nareo ao? Ahoana zany manambady zany letsy? Draiss! Milamina lesy a! Ny manambady hozy ialahy? Hasambarana be le ty e! Feno fitiavana maraina atoandro hariva mihitsy. Zany a! Misy mikarakara be e! Neninay aza le teo tena miaiky fotsiny a! Hay! Ry alala daholo no manenjika ny raharaha fanaony rehetra mantsy. Samy sambatra lesy zany zay sy neny raha fihezina a! Izy aloha dia vehivavy tia miasa be e! Hitako tsy reraka mihitsy manao raharaha. Humm! Anareo indray lesy zany zao ny sisa e! Mitadiava vady amin'izay lesy le ty a! Za zao mieritreritra ny hiteraka indray mantsy. Mety aloha ny anareo ka! Nenaha mbola tsy hay hoe raoviana ko. Fa zao marina lesy Andry a! Mila enjehantsika le commande-n'olona rehetra ao ahafahana mi-rattraper an'le fotoana tsy niasana elaela kely teo ireny a! Eny ary e! Tsy aleo izany tsika hiasa aloha fa ilaozantsika miresaka be eto fotsiny ko. Ndao ary e! Zay mihitsy no tena mety. Malala a! Efa hitan'lah ve le rano mafana nataoko ao amin'ny douche ao io? Ie, fa za ange akia tsy maloto e! Za aza vao avy nandro omaly ko. Ka mila mandro isan'andro kosa lesy Malala a! Fa tsy hoe omaly no nandro dia hoe tsy maloto izao. Ka sao dia mandany savony fotsiny izany ko. Ianao aza niasa be mihitsy teo ko! Tsemboka be! Humm! Ndana ga! Za tsy miara-matory aminao raha vao tsy mandro ianao. Shh! Eny indray ary moa e! Shh! Dia soloina an'ireto ireny akanjonao ireny. Ty aza vao roa andro no nanaovako, nentiko natoriko ho soloina ahoana indray kosa. Aa! Mila soloina ireny fa sasaiko e! Ny andro nge lesy mafana e! Tsy mitovy tamin'ilay mbola célibataire ny fiainanao amin'izao. Zany e? Ie! Eny indray ary moa malalako a! Tiako be ndry. Dia aza atsipitsipy be ohatran'izao moa ny akanjo rehefa avy nanaovana fa ataovy ato anatin'ity koveta kely ity e! Ao foana ny fasiana ny lamba maloto mantsy, zany an! Eny tompoko ô! Zay mihitsy! Fa zao malala a! Hoe? Handalo kely any amin'ny zokiko aloha za rahampitso mba hamaky kely an'azy, mety? Tsy maninona ka! Fa aza tara be fotsiny ihany vao mody a! Aa ka! Tsy tara zany aho ka! Dia. Hum. Afaka hoe mba neny izany ny miandry tsena rahampitso? Andraso fa ho resahako izy e! Fa vitao fotsiny ny raharahan-dry rehetra vao mandeha ndry, dia afaka neny no miandry tsena eo izany. Eny ary e! O ry Tovo a! Efa amin'ny 7 hariva ange izao e! Mbola tsy nody ihany ity ny vadinao, nefa efa tamin'ny 9 maraina no niala tato. Izany ve? Sao dia heveriny fa mbola tsy manambady ary izy iny e! Tsy mihevitra izay tokantrano akory. Za koa aza mba gaga ry Neny a! Amin'izay tsy mandray telefaonina mihitsy izy. Fa novonoiny angamba ilay telefaonina sa tsy mandray tsotr'izao? Mi-sonner libre fotsiny ilay izy e! Efa nanomboka tamin'ny 6 hariva teo aho no niantso azy fa tsy mandray mihitsy izy. Sady lasa jejojejo ny anao tato ho ato an! Izany e? Hatramin'ny nanomezanao azy vola hividianana akanjo sy kiraro ireny. Aiza koa! Ato an-trano dia manao fitafy ohatran'ireny hivoaka ny trano ireny, short fohy, ny volo sintonina brushing foana, ny akanjo fohifohy. Izany, izany rehetra izany. Humm. Aleo kosa izy ry Neny mba ato an-trano no manao fitafy ohatran'ireny fa tsy any ivelany ah! Ka tsy fombanay mihitsy izany e! Mila maotina rehefa manambady. Maninona raha robe na lambahoany no anaovana rehefa ato an-trano? Sady hitan'ireny jiolahimboto mivezivezy ao amin'ny atelier-nao ireny foana izy manao an'le fitafy nolazaiko teo. Neny neny koa dia manitatra mihitsy ka. Raha tsy menao an'ireny vola ahafahany manao an'izany anie izy mety mba mipetrapetraka tsara ato an-trano ihany e! Za reninao aza tsy menao vola akory. Ka izy kosa ange neny vadiko e! Dia izay ny antony. Ary ohatra misy moto mijanona izany fa iza? Jereo e! Aleo jereko kely eto am-baravarankely hoe e! Oadray! Toa ry halala io misy manatitra moto io! Fa iza io bandy io? Ha! Zay le efa nahiako. Mety mbola niaraka tamin'io tany zany izy a! Aa, mangina aloha Neny fa iny efa miditra iny izy e! Neny sy ny malalako! Azafady ry zareo fa tara fa tsy nahita bus tsony a! Dia mba niangavan'i Angelo le mipetrako akaikin-dry Rova hanatitra anah nody aty. Hay zay ny marina? Tamin'ny firy ianao no nivoaka tato an-trano tato? Dia amin'ny firy ianao izao vao mody? Sa baranahana ny tokantrano an? Ka mbola nanampy an'i zokiko nanasa lamba lesy za maraina dia hariva vao nakanaka aina kely a! Nakanaka aina kely. Manomboka izao ianao a! Dia tsy ilaiko intsony ny mivoaka an'ity trano ity intsony intsony mihitsy. Fa ahoana kosa ry Tovo a! Za nga zazakely mifeperana ohatr'izany? Vadinao anie za e! Hein! Mianatra amin'ny mamalivaly a! Volako ange no mahatonga anao ho lasa tsara sy miakanjo tsara ohatran'izao ry ramatoa ty e! Inona no idiran'izany amin'ny resakitsika e! Anananao alahelo koa ny vola izay omenao ahy? Ry alala a! Eto imason'ny reniko eto ve ianao dia mbola mianatra mamalivaly ahy an? Ka za tsy voasakatsakanao tsy hamangy an'i zokiko izany kosa e! Inona tsara? Zany no tia alvahiny ohatran'izany a! Oka mora ankizy a! Tady ahy mihitsy ity. Oka mora ankizy a! Oka mora ankizy marina. Mandreraka mihitsy ity. Mianatra mamaly Tovo a! valy. Maratra io zanak'olona io fa ajanony ka! Tovo o! Oka moa ka! Tena rako izany! Tody a! Mianatra be famaliana atsy. Andriamanitra ô! Tovo a! Ok izay fa efa tena maratra be ny izy izany e! Fa toa tena namparanao ny tanjakao izy ity! Miala teo ianao ry Neny a! Mbola tsy ampy izany. Mianatra ny hamitaka sahady koa mantsy. Iza izao ilay lehilahy teo iny an? Iza? Sipanao an? Ka raha tsy sipanao iny dia inona fotsiny izany ny hanaterany anao aty an-trano e an? Za nge manontany anao e! Iza hoa iny an? Tsy iza hoa iny. Oka re ry Tovo a! Oka marina e! Tena maratra ilay zanak'olona. Ao mitsangàna ry Alala a! Ndao tsika hankany an'efitrano. Aleo asiana fanafody io maratra be eo amin'ny andronao io an! Dia jereo koa ity masonao. Oay! Tena mivoto be daholo koa aza izany tananao izany. Ndao! Ndao ry Eto miala Alala a! teto mihitsy io fa tsy matiko eto io ny farany. Raha lasa jamba teo io zanak'olona io dia ahoana hozy ianao? Tsy rarahako rangaha! Ry Alala a! Mifona akia aho raha tsy nahafehy tena ilay omaly iny aho. Izany an? Za anie tena saro-piaro be amin-dry mihitsy e, izay ny anton'ireny. Dia tena sahan'lah ve lesiko? Eny e, ekeko hoe nanao ny tsy nety koa aho fa taraiky vao tafody saingy aza averina intsony ireny fikasihan-tanana ireny fa tsy mahasoa ny tokantranontsika lesy ireny Tovo a! Tena nanenenako akia ireny Malala a! Jereo ange ity tarehin-dry e! Huh! Lasa mivoto be mihitsy sady ao e! Ohatran'ny misy fery mihitsy ary izy izany a! Ary efa tsy naninona ny tanan-dry e? Na za aza tena mila tsy ahapetraka tamin'le nidakanao. Zany e! Marina raha mbola afaka hanao raharaha za io. Maka aina tsara ary loha e! Efa nanaovako lasopy akondro ity. Ao, miherena kely loha hihinana an'ity e! Tena mbola tsy tafarina eto lesy za a! Zany ve? Marary be nge hoa ny vatako e! Tsy hitan'lah ve ireo mangana be ireo? Ao ary fa fahanako matory ndry e! Ao. Zay. Dia mifona Malala a! Tena mamela ahy ndry e! Eny e! Manaiky aho. Mamela anao aho amin'ny maha vadiko Tovo anao. a! Avia nenao aty e! Ho avy! Ndeha hijery an'izay vetivety aloha akia, any a! Rehefa avy eo. Eny ary e! Ahoana neny fa misy inona? Tonga ao ny zokin'i Rialala. Niantso ahy izao ny Rialala alina. Dia ahoana izany? Sao dia tokony tsy ho hitany aloha izy e, an? Mody handainganao eo e! Andraso aloha hampandrosoiko. Eny ary andana haingana ary. Mandroso ianao anaka. Ie. Hum. Manahoana Tovo? Manahoana izay zandriko ato izay e? Marary hono izy. Ao aloha ianao hijereko azy mihitsy e. Fa nisy inona? Ndao ary aloha jereo izy e. Ry Alala! Andriamanitro o! Fa nisy inona akia a! Toa mivoto be sy maratratra daholo ny vatan-dry! Toa mangana be koa ndry! An! Fa nisy inona e! Toa lozanareo mifampijery fotsiny fa nisy inona? Ka nianjera be tao amin'ny douche-nay izy io dia izay no nahatonga an'io e! Fa ndry ity ve izany tsy mba mahay mitandrina mihitsy e! Raha saika maty amin'izao moa ndry dia ahoana? An! Tena ratsy ange izany e! Jereo ity tarehin-dry fa simba, ny maso mivoto, ny handrina maratra. Dia efa nentina dokotera izany izy io? Ie, efa nakany izay ny maraina ka. Aa fa aza matahotra ianao fa efa karakaraiko tsara izy ka. Aa e! Aleo za hijanona aty mihitsy aloha mandra-pahasitranany. Aleo za haka congé mihitsy fa tsy mety izao. Aa aza maka congé izany ianao fa za ange sady za sy neny ange efa mahavita mikarakara azy hoa e! Eny ary e! Matoky anareo aho. Karakaro tsara io zandriko io. Aza matahotra ianao fa ho karakarainay tsara izy e! Eny ary e! Matoky anareo aho izany an! Dia aleo angamba za handeha amin'izay e! Eny ary e! Mazotoa dia mirary soa an! Mandra-pihaona re anaka a! Veloma akia Rova a! Eny ary e! Izay zandry a! Tena tsy mino an'izany nianjera izany za ka! Nisy namono sy nidaroka mihitsy ny fahitako azy io. Izy aza tsy afaka mitsilany fa mihorirana foana rehefa matory. Sady tena mila tsy haharesaka mihitsy. Tena mila miresaka mihitsy za sy Rialala rehefa sitrana tsara eo izy ka! Malala, mety amin-dry ve le toerana hitsangatsanganantsika aty? Mety be mihitsy ka! Sady za leo be an'le ao an-trano foana ko! Fa zao Malala a! Oe ahoana kay? Za lesy te handeha kely any ambanivohitra anay a! Malahelo be an'i dada sy neny aho. Otry, fa malahelo ahoana koa kia? Fa tsy mahafa-po an-dry ve ny fitiavana omenay an-dry ao an-trano? Mahafa-po anah lesy a! Fa mba te hamangy an-zareo fotsiny aho. Aleo ary fa ho any tsika roa rehefa mba week-end manaraka eo iny e. Tovo a! Afaka miteny zavatra amin'lah ve za lesy? Inona izany ki? Teneno e! Ny tena marina lesy dia te handefa vola any amin'ny zareo aho. Hein? Zareo mantsy izay mety sahirankirana ko. Ko maninona raha mandefa e? Efa nomeko vola ange ianao e! Ny volan'ny gargotte sy ny lamaody any aminao daholo. Ianao no mitantana azy ko hieramiko ahoana ary? Ka zay mihitsy nge lesy ny olana e! Nalain'i Neny taty amiko daholo ny vola tao anaty caisse. Inona? Za hono tsy avela mitantana vola intsony fa lasa hividianako lamaody sy kiraro fotsiny. Lasa mampaditra anah hono ny mitantana vola. Nefa za dia hitanao tsara mihitsy, tsy hitako ze mba hoe ditra ataoko izany. Inona koa ary izany ataon-dry Neny izany? Dia nanaiky an'izany koa nefa ianao? Ka za nge alaim-baraka eo imason'ny client e! Lazainy fa môlamôla amin'izay lehilahy misakafo ao amintsika hono aho e! Ny fitafiko hono tsy mendrika e! Nefa za efa mba miezaka manao metimety mba hoe hisintomana ny client. Nendrinendry izany koa fa zavatra hafa mihitsy ka. Tiany ho izy irery no hanjaka ao an-trano ao. An! Aleo vao teneniko mihitsy iny. Aa! Sao dia hampiady antsika eo indray ange izany e! Tsy misy an'izany fa aleo tenenina izy e! Sao aloha tsika andeha hody amin'izay fa efa manomboka mangatsiaka ange ny andro e! Ndao ary e! Sady sahirana izay neny ao manao ny raharaha ao an-trano fa nentiko nivoaka aty mantsy ndry ko! Fa mila mividy moto ki tsika malala a! Amin'izay mba tsy mba mandeha tongotra be intsony rehefa ohatr'izao, sa ahoana ozy ndry? Ie, mety be izany. Aleo mba le moto azo hoentina any ambanivohitra ireny dia mba mitondra moto rehefa makany tsika. Humm, aleo fa atao izay ary raha izay no tian-dry e! Sady tsy maty kilolo koa ilay ndry nisy nanatitra tamin'ny moto iny ko! Hum! Hay efa tonga nareo ry Alala dia laozanao midongizina fotsiny ao an'efitranonareo ao? Tsy hitanao nga za matin-draharaha ato? Sa hampiada-tena ny nakan'ny zanako anao an? Neny a! Za ange tsy hoe tsy nanao inon'inona fa mbola nandro sy nisolo akanjo fotsiny aho e! Eshi! Hita mihitsy ianao fa tsy mandoa jirama ato an-trano ato. Efa hitan'ny masonao tsara fa miakatra ny vidin-drano ato. Dia mbola sahanao ihany ny manao tsinontsinona. Aiza ko andro foana no atao raharaha. Fa inona foana ary no ilan'i Neny vanona amiko e? Za aza tsy maninona akory. Tsy hatrany an-tsena, tsy hatraty an-trano. Fa, fa misy inona, inona no mahazo anareo mianaka ato e, hein? Inona? Ilan'i vanona foana izay ataoko rehetra ato e! Neny a! Ianao mihitsy no tena mampisaraka anay ato an! Hein! Maninona anefa ny vadiko no ataonao an'izao e an! Nalainao daholo hono ny vola rehetra tao an-tsena tao dia ianao no mitantana an'izany. Tsy atokisanao izy izany? Ha! Hay efa nitati-bolana tany sahady koa ianao? Ie! Iza no tianao ry Tovo a? Za reninao sa io vadinao io? Ny hadalany no nahatonga anao an'izany anie e! Lazao anah ary e! Nanao inona ny vadiko an? Mbola môly e! Misy lehilahy zay an! Efa intelo isan'andro izy mody misakafo ao foana. Taratara amin'ny vadinao izy io. Maninona? Ie! Vao vao maika izy manao an'ireny slim miraikitra amin'ny vatany ireny. Tsy hitanao? Ny tarehy hosokosorana an'izao zavatra rehetra izao. Hitako tena manao izay mahababo ilay lehilahy iny mihitsy e! Andray kosa ry Neny! Hitako daholo anie ny fihetsiny amin'iny lehilahy iny e! Tsy menatra akory nefa zara fozany eo akaikiny eo. Fa za zany aminao tsy afaka ny hifandray amin'olona mihitsy? Inona no maha mpivarotra ahy raha ohatra ka tsy hiresaka amin'ny client-ko aho? Hajaiko ny tokantranoko ramatoa ty fa aza ianao no ndeha hampisaraka anay a! Rehefa tsy tianao fotsiny aho dia teneno. Fa ianao ty dia tena manam-bava mihitsy. Tsy nampoiziko an! Teo imason'olona be teo aza dia novalivalianao ohatran'ireny tsy rafozanao ireny an! Ka za lazainao fa vehivavy tsy manaja tena ka! Môlamôla e! Nefa za tsy nieritreritra an'izany akory! Ka ahoana no tsy hamaliako anao e? Ry Alala a! Ampangino ny vavanao! Misy famarinany be dia be ange izany tenin'i Neny izany e! Ianao no be famaliana loatra! Tsy manaja azy hein! Sao dia heverinao fa ho atakaloko azy ary ianao io? Hay! Hay! Rehefa izay izany dia aleo za andeha hody e! Hody aiza? Avelao ny tanako ry Tovo a! Ka tsy ho aiza e! Fa ny toetranao aza tsy nampoiziko mihitsy, raha tsy toetra mpanao herisetra mpamono olona tsy. Inona tsara? Izany e! Hum! Mitady indray mihitsy ala! Ity! Nako indray ity! Omeo aty mihitsy iny ramangodraka iny neny hanirahako an'i tarehany io amin'izay ity tsy afaka manadaladala an'izao lehilahy rehetra izao intsony a! Omeo an'ahy ity iny hoa! Iny mihitsy neny ity! Mendrika an'ity tsara mihitsy izay! Alao may ho simbany mihitsy io vatan'ity rehetrarehetra io! Ary mialà teo sao dia mbola didiako amin'ny antsy koa ity! Rasarasaiko amin'ity eo ny vatan'ity sy ny kibon'ity! Lasa! Rova, tena tsy maintsy nankaty amin-dry ankizy za. Tsy miera ahy io nankaty fa tena mafy loatra ny ainako akia. Jerena alaina aty indray ndry. Tsy te hody intsony akia za a. Tena marina e. Ok'izay moa e. Mafy loatra ny ainako akia. Tsy indray tsy indroa anie za vonoiny e. Vonoiny foana aho. Ny reniny foana ny azy ny marina. Tena lehilahy tsy vanona mihitsy kia a! Aza mody any intsony mihitsy ndry aloha. Jereo anie ny vatan-dry raha tsy mangana daholo e! Ny miofaka be daholo koa. Angaha nitobasany tany rano mafana koa ka! Ary inona koa ity amin'ny kibon-dry ity? Fa misy inona e? Herinandro lasa akia izay nifamaly be tao an-trano tao an! Dia nitobasany rano mafana. Andriamanitro o! Dia niofaka be ohatr'izao ny vatako. Efa nifona tamiko izy tao aorianan'io dia navelako ihany. Tena loza. Izao indray tamin'ny alina dia nidorany tamin'ny fera ny kiboko. Jesoa ô! Izaho nipasoka ny lambany dia sendra may ilay lamba fa nantsoin'i Neny tampoka aho. Ny reniny tsy miaro ahy mihitsy. Sarany aza. Tena henjana akia izany an! Tena ho faty akia izaho raha izao no mitohy ah! Ry Alala a! Soa ihany fa mbola tsy vita soratra sy mariage nareo, aleo misaraka ka! Ka ahoana akia no ahavitako an'izany hisaraka izany ah! Raha ny tena marina dia andao ho toriana izy. Aa ka! Tsy afaka ny hitory azy akia za. Fa ahoana e! Torio dia gadrao any akia! Jereo nge ty niafaran-dry e! Ody ô! Ody rankizy a! Misy olona izany fa andraso aloha. Afaka mandroso ve akia? Oay! Nenin'i Tovo marina! Mandrosoa ary e! Iny koa Tovo! Hum! Ahoana ny anareo mianaka ka? Rova, mino aho fa efa notantarain'i Rialala taminao daholo ny zavatra nisy rehetra ô? Hum. Tonga hifona aty aminareo izay mianaka e! Ekeko hoe tena avy amiko ny antony nahatonga an'izao olana rehetra izao. Mifona akia Rialala a! Mandohalika amin'ny lela-paladia aminao aho. Aza misaraka amin'ny zanako fa ianao anie no mahavita mikarakara sy manome fitiavana azy e! Izany an! Izay no Ry Alala, ry Alala, inona no tian-dry ho ataoko fa ho ataoko daholo daholo mihitsy ny fona akia. Efa impiry ianao ry Tovo no nifona tamin'ny zandriko nefa mbola ataonao foana an! Androany ny farany Rova a! Misy an'ireto vola 500 ireto a! Omeko an-dry Alala ho fifonako aminy izany. Ndao akia hiverina any an-trano a! Mba fombafomba fotsiny nge iny vola iny fa ny fitiavako an-dry tsy voavidy vola zany e! Omeo toky eto imason'ny zokiko ary aho fa tena tsy hikasi-tanana ahy intsony ianao e! Dia omeo toky koa za ry Neny fa tsy hila vaniny amiko intsony ianao a! Tadidio a! Fa za vadin'ny zanakao, ianao reniny. Samy hafa ny fitiavany antsika mianaka. Aza miady fitiavana amiko ianao. Dia aza saro-piaro amiko koa. Marina izany tenin'i Rialala izany e! Matetika dia ny rafozana no manimba ny tokantranon'ny ankizy. Alamino ry reto a! Tsy zakako mahita ny zandriko simba tahaka an'izao. Dia ahoana? Manaiky hiverina hody ve ndry Malala? Omeko chance farany ary ianao e! Izany e? Ie, manaiky ny hanaraka anao aho. Misaotra akia Malala a! Andao hody Neny a! Ry Alala, afaka miresaka aminao ve za aky? Afaka ka! Fa ho aiza Tovo teo iny? Lasa nividy azy zareo. Aza matahotra ianao e! Ry Alala, ahoana ny tokantranonareo roa ao? Eny e, efa mba milamindamina aloha izay e! Hay, ary tena lasa nahia be ianao an! Tena tsy ny endrikao taloha intsony ity hitako ity fa ry Alala hafa mihitsy a! Nga dia tena mamono be lery e! Humm! Tsy afenina ry Andry a! Izao hitanao izao e! Jereo nge ny lamosiko e! Efa niofy daholo mihitsy ny hoditra teo. Raha afaka nampijerena anao koa ngamba ny kiboko dia ho gaga ianao. Ny tanana, ny maso, tena simba lesy ry Andry a! Ry Alala, mbola tsy nieritreritra ny hisaraka aminy ve ianao? Hatreto aloha dia manome chance azy farany aho e! Mety tsy hiova intsony iny e! Za no miteny anao an'izany. Fa ahoana lesy? Mifona aho raha tsy nilaza azy ity e! Fa. Fa inona e? Fa misy inona ry Andry a? Efa nigadra nandritra ny dimy taona izy iny a! An! Izany e! Inona tsara hoy e? Efa nigadra hoa izy iny. Marina ve izany? Dia maninona no tsy niteneninao an'ahy izany e? Fa nisy inona tamin'izany? Ka noezahany nafenina ilay izy hatramin'izay ko. Efa nahery setra ohatran'izao nge izy iny taloha e! Nga? Nodratrany ohatran'izao koa ny sipany sady nangalarany vola dia nitorian-dry zareo izy dia izay no nampigadra azy. An? Hum. Hay efa fomba mihitsy izany izao? Toa hoe mbola nangalatra volan'ny patron ihany koa izy tany Tamatave fa iny moa tsy haiko izay niafarany an! Fa izay nitorian'ny sipany izay no nampigadra azy. Fa maninona kosa ary izao izany vao nolazainao an'ahy e? Tokony efa fantatro efa ela izany mba hahafahako manapa-kevitra tsara. Tena mifona akia za ry Alala fa nanafina an'izany taminao e! Ary aleo za handeha amin'izay fa tena mijerijery be indray ny rafozanao. Zay fa mazotoa. Ok ary e! Ianao angaha efa hatory Malala toa tsy miteniteny? Tsy en forme aho dia aleoko hatory ka. Fa fa misy inona akia an? Tena tsy fomban-dry mihitsy izao a! Misy zavatra afeninao amiko mihitsy fa inona e? Hum. Tsy mbola tiako ho tenenina akory ny momba an'ilay resaka i Andry teo. Avelao ho any aloha sao dia hampiady anay indray ka. Aleo aloha aho hisolo akanjo kely ary e! Ohatray. Ary nataonao aiza ilay akanjoko iny? Ao anaty armoire ao. Ohatray. Fa, fa inona ity? Fa misy inona? To, toa fanafody fanabeazana aizana. Nga ianao mihinana an'ity? Oay, fa latsaka taiza iny? Hein! Teneno ahy ny marina, nga ianao mihinana an'ity hoa? Toa sady tsy miera amiko akory? Ie, mihinana an'iny ako. Hein! Aiza ny antony tsy maha bevoka anao mihitsy? Fa inona mihitsy moa izany no tianao atao e? An? Inona? Ka za mbola tsy vonona ny hiteraka aminao e! Hay kosa! Mila anao miova aho vao hiteraka aminao. Vehivavy mpamitaka ianao. Huh! Dia sahanao? Iza no mpamitaka? Za sa ianao? Efa nigadra ianao taloha, tsy mba noteneninao tamiko akory izany. Huh! Hay! Tsy nampoiziko ry Rialala. Ary tsy mila vehivavy manao fanabeazana aiza an'izany koa rangaha! Fantatrao tsara ny faniriako hanan-janaka aminao. Ka tsy misy hanome zaza anao izany raha izao ny toetranao e! Inona tsara ny vavan'ity? Izany e! Indray aho Izay mihitsy amin'izay ity androany. Anao faty mihitsy ity. Eny tataza. Basta marikiriky isan'andro isan'andro. Inona ity? Fa misy inona ato e? Misy inona ato a? Tanako mihitsy ity. Voay ahy e! Tena mihidy be ty marina mafy. Inona re tianao ataoko e? Ary inona ity? Seho azo basy vava tsy. Ohatray. Toa tsy mihetsika. Neny a! Neny a! Fa misy inona e? Maty ry Anala! Misy inona? Maninona tsara ve ry Tovo? Maty hoa ry Anala! Maty ahoana e? Ao e jereko! Fa nataonao inona izy e? Maty ny vadiko. Nakapoko teo amin'ny sisim-pandriana ny lohany. Tena tsy nampoiziko nge, tena maty izy ry Neny a! Tena tsy fananiko a! Andriamanitra ô, ahoana indray izany re e? Andriakaiky ô Andriamanitra. Anatra ho an'lah zao rehetra rehetra izao ry Tova a! Elah koa nge maditra e! Elah tsy hiova mihitsy. Zao ny renin'lah malemy ao am-pandriana ao tsy afaka mitsangana intsony fa tapaka lalan-drà raha naheno ny fitsarana teny amin'ny tribonaly hoe migadra mandra-pahafaty elah. Inona intsony moa izany ny aminareo mianaka e! Aza latsaina intsony lesy e! Na za aza ange tena te hamono tena be ato amin'ity fonja ity mihitsy aho letsy a! Tena tafaverina ato indray aho nefa mba efa afaka tato. Tena mafy lesy e! Ato izany ny fiainako sisa rehetra, ato ny handaniako ny andro sisa hiainako. Tena nanenenako daholo lesy ny fiainako rehetrarehetra. Nipotehako ny fiainako. Maty ry halala aloha ny hadalako noho ny tsy fahafehezan-tenako. Anatra ho an'ny rehetra lesy izay a! Ajanony lesy ny herisetra a! Natolotry ny Malaimisaraka Groupe ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe. Herisetra. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Tsy tanjona Nirina Félicité. Novelomin'i Salohy. Tovo. Miray. Hiary. Ary Tsiry. Nandray feo sy nanao tontosa. Tovo Andriambololona. Studio. Ny Prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.